Kavalina tranoray tompolazy tompoko vavy no hitsidena tokantranonao amin'izao alina izao amin'ny alalan'ny fampalalam-baovao atolotra antsika ary ny araba ary asaina mpanazantsika anaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Toy ny mahazatra dia ny akon'ny coronavirus indray no entintsika manokatra ny vaovao amin'izao alina izao. Olona iraindray no namoy ainy 2.7 tranga vaovao ary 2.7 ireo sitrana Soamatsara. Ireo indray ny taremarika mikasika ny fivoaran'ny valinaretina COVID-19 izay ny professora Antavolotina Androany. Arao vetrany ary ny fanadihadiana izay vaovao izay. Toizao indray ny vaovao tsara ho fantatra mahakasika ireo taremarika izay zaraintsika eto isan'andro. 2.7 anisan'ny tranga vaovao. Ny isa 2.7 kosa ireo sitrana Soamatsara. Raya no matin'ity valanaretina COVID-19 ity teto Madagasikara atao anatin'izay 7 farany izay ny ampitelo ny forme grave ary ny 2.7 nisan'ireo olona izay mbola mitondra ny tsy mikaretina atao anatin'ireo olona izay voatily zany. Ray sy 750 sy ray alina zany ny fitambaran'ireo olona izay efa sitrana Soamatsara tao anatin'ireo 750 sy ray alina olona mitondra ny tsy mikaretina coronavirus voatily zany tamin'ny fitiliana nataontsika hatramin'izay resaka ny fitiliana moa tsika rehefa aveo. 300 ny fitambaran'ireo olona lavon'ny valanaretina COVID-19 720 zany ireo mbola manao forme grave na tranga seho misy fahasarotana ary 570 ny fitambaran'ireo olona izay mbola mitondra ny tsy mikaretina ankehitriny. Taorin'ny rara 7 dia nitaky onitra amin'ny fanjakana ny vondrona Diko. Io maraina io dia nanatitra ny taratasy ifanampiny mikasika ny fanonerana ny fahasimbanana nandritra ny tetezamita teny amin'ny conseil ny fampihavanana ny délégation tarihan'ny maître Antra Razafimbanatsoa. Tena tirana ihany koa ny namanay Vola Ravoavy sy Tsiry Rakotorso. 2.7 miliara ariary no onitra takin'ny vondrona Diko taorin'ny rara 7 ny maraina teo nanatitra teo anivon'ny conseil fampihavanana malagasy ny antota taratasy fanampiny sy mikasika ny fanonerana ny fahasimbana nandritry ny tetezamita ny délégation notarihan'ny maître Antra Razafimbanatsoa izay efa mpisolo vava ny vondrona Diko no solo mavambahoaka niaraka tamina parlementaire tima hafa sy ny mpitantana ny vondrona Diko. Nambaran'ny maître Antra Razafimbanatsoa fa ny fahavoazana nazo ny orinasa 2.7 ao anatin'ny vondrona Diko ao anatin'izany ny MBS no ao anatin'ny 2.7 miliara ariary io ary tsy tafiditra ny fahavoazana mikasika ny fahasimbana fotodrafitrasa hafa toy ny orinasa mpanao menaka margarine ao amin'ny Seranatsambo ny Tomasina izay mbola misy hatramin'izao. Tatoato izy za hoe ozizitsika hoe misy zavatra miseho matetitetika misy fitakiana vola eny nanana reny sy fanidina orinasa zay tsy nisy nidirana tamin'ireny événement tamin'ny 2009 reny triple zany no resahana. Misy ihany koa rehefa fitakiana hetra amin'ny orinasa zay nipotehana sy anisan'le victime lehibe indrindra ao anatin'io rara 2009 io. Zay anton'izay no atonatongavana eto hoe alao ary iverenana mihitsiny ty tantara ty dia andao itsika iverana ny MCFM satria nareo eto mbola favolombelona ny fampiarana an'izany feuille de route zany feuille de route zany mbola azo ampiarina ary tsy maintsy tokony ampiarina satria ao anatin'ny ordonnancement juridique ao anatin'ny lalàna zay. Dia zay anton'izay natongavana eto satria tsy vitany hoe mitakitrosa ny fanjakana mitaky hoe misy impôt tsy voarosiny sisa fa ny tena devoirany dia manao réparation andreo olona victime tamin'ny 2009 reo. Tsy mitaky fotsiny zany fa misy devoir ary obligation voalaza anaty feuille de route nanomboka tamin'ny 2009 nanomboka tamin'ny accord zay natonga ny feuille de route iny. Dia izay zavatra zay no hoentinay hoe ireto zany ny document à l'appui hoentina zany hoe manampy ny fanapetraka tamin'ny FFM fa ho anareo ihany koa izy ampahafantarina anareo zany hoe reto angeny zavatra misy hatreto aloha zany dia misy zavatra natao na expertise tamin'ny cabinet ara-dalàna tena hoe cabinet d'expertise maro natao tamin'ny zavatra simba mpitehana sy ny zavatra rehetra natao tamin'ny groupe Diko dia fampalalana an'izay zany ary fitakianan'izay zo zay no antony atongavana eto. Ny zavatra misy fotsiny dia hoe mampalahelo fa tsika le fampiavaram-pirenena tenenina tsy tody.
Ny télé général ny vondrona Tiko dia mitaky ny ampidirana ny fanonerana ny fahavoazan'ireo niaramboina tamin'ny rararo sy 4 ao anatin'ny teti-bolam-panjakana 2020 izay hodiniany antenimera ao anatin'ny fivoriana ara-potoana faharoa anomboka amin'ny volana oktobra ho avy izao. Ny filohan'ny CFM dia nilaza fa ny fanandrify amin'ny andraikitra izy ireo ny fandiniana ny antotaratasy fangatahana onitra saingy misy ny fizaram-pahefana ary voafetra ny lalàna ny asan'izy ireo. Anjaranay hoa fa miandry an'io principe sy modalité zay voalaza ny lalàna ny didy mpanjakana io zany zahay. Eo zany zahay dia fa misy ny fisaram-pahefana anjarany any amin'ny gouvernement, anjarany conseil des ministres ny manao an'izay. Satria ny pitsopitso ny rehetra dia tsy maintsy voalazany io. Na izany na tsy zany efa ao anatin'ny fanadihadiana zahay satria manomboka tany amin'ny 2002 hatramin'ny raha ny afarany transition teteza mita dia ny fanaovany Andriamatoa président Hery Rajaonarim-Bampianina fiananana teo Mahamasina. Ireo zany ny fepotona biasanay en matière na amnistie, réparation ary indemnisation. Voalazan'io lalàna io ihany koa fa tsy maintsy atsangana araka ny didim-panjakana koa ny FNS, Fonds National de Solidarité, izay io no hany ahafahana manao ny indemnisation. Anisany tonga teny amin'ny CFM ihany koa androany ireo mpiasa ny vondrona Tiko sy ny mpikambana ao anatin'ny FEDEP izay ivondronany ireo gadra politika tamin'ny rararo sy 2020 amin'ny zoma izao no raisin'ny CFM. Mbola amin'izay vaovao mahakasika izay hatrany dia rara 2020 hatrany nahatratra 920 ny atao taratasy fangatahana onitra sy fanonerana ny fahavoazana voarainy teo anivon'ny CFM ao anatin'ny fivoriana ara-potoana amin'izao fotoana izao ny CFM ka isan'ny lahadinika amin'izany io resaka fanonerana ny fahavoazana vokatry ny rara 2020 io. Vola Ravoavy sy Tsiry Rakotoarson hatrany no mitatitra ny vaovao. Telo taona tao aorian'ny ny asany mahatratra 920 ny antota taratasy fangatahana onitra sy fanonerana ny fahavoazana voarainy ao anivon'ny CFM ao anatin'izany ny fangatahana nataon'ny vondrona Tiko izay efa nipetraka teo anivon'ny FFM tany amin'ny volana aprily 2020 na dia mbola tsy mivoaka aza ny didim-panjakana mamaritra ny fombafomba amin'ny fandoavana ny onitra ary tsy mbola mipetraka ihany koa ny tahirom-bola nasionaly ho an'ny firaisan-kina dia efa ao anatin'ny fitadiavana ny marina momba ny fangatahana onitra sy fanonerana amin'izao fotoana izao ny eo anivon'ny CFM. Dia efa ao anatiny manao investigation mikasika an'io zao zay ny fitadiavana ny marina ao anatin'izy io. Misy midina hatrany amin'ny province mihitsy ny namana ato aminay manao an'izay fanadihadiana zay. Misy ny fampiatsona an'ireo olona reo aty aminay anontaniana hoe inona marina ny zavatra dia mitantara ny zavatra nahazo azy. Izay rehefa mitady ny marina dia miaraka amin'ireo olona mba manana teknika dia ny ao anatin'ny officier de police judiciaire avy amin'ny gendarmerie pirenena sy avy amin'ny police pirenena. Dia eo ny asa lehibe miandry antsika mba tsy hisy satria zahay dia misy ny atao hoe prévention de conflit anjaranay zay de crise zany. Dia ao anatin'izay ny refondation de la nation et de la république. Miasa mafy zahay ao anatin'ny izay resaka refondation zay ary voaka toato tenenina amintsika mpanao gazety ny plan national de réconciliation. Mijery ny mikasika ny antota taratasy momba ny famitsorakeloka ny CFM. Taminay zao dia 930 ny tamin'ny andro nefa nisy an'ireo varimagatsika tamin'ny andro FFM dia tonga tsy par vague izy ireo dia dininay arak'izay izy io. Zay tonga eto aminay zany efa nahazahoanay avis juridique dia dininay en assemblée générale. Ka manome toky zahay fa hisy amin'ny fiafaran'ny fivoriana dia hambarantsika mpanao gazety ny hoe reto ny nahazo, reto ny tsy nahazo, reto ny tsy mamaly ny fa anatiny mihitsy zahay zao. Ny CFM izay ao anatin'ny fitoam-pivoriany ara-potoana amin'izao fotoana izao andrasana aorian'ny fivorian'izy ireo ny lisitry ny olona mahazo ny famitsorakeloka, andrasana ihany koa ny famoahany CFM ny drafitra momba ny fampihavana pirenena.
Lafiny politika mampifangaro hatrany ny raharaha manokany sy ny politika ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana hoy Lanto Rakotomanga solombavam-bahoaka ny IRD voafidy tao anatin'ny boriboritany faharoa nambarany fa asasanangy samy hafa ny fitakina ny fandoava-ketra sy ny fangatahana onitra momba ny fahavoazana tamin'ny raharaha 7 vola ravoavy sy Tsiry Rakotoarso. Ny mahavarina mako ary efa iarahantsika na fantatra fa ny Andriamatoa Marc Ravalomanana dia mampitambatra foana ny orinasa manokana sy ny politika. Ka eo zany dia hoe mahagaga hoe raha orinasa manokana tokony groupe Tico no mametraka an'izany zavatra zany. Fa maninona hatramin'ny fitondrany dia atambany foana hoe ny parlementaire timma no miditra amin'ny asany sy ny problema manokana any Andriamatoa Marc Ravalomanana. Aoka azava amintsika fa hatramin'ny tondrany Andriamatoa Marc Ravalomanana dia tsy voalohany ny etran'ny orinasany hatramin'ny mandrapatonga ny 2009 ny lamy teo amin'ny 2009 dia nisy ireny korotana sy ireny famakina ny orinasa n'Andriamatoa Marc Ravalomanana reny. Teo vao nisy ity fangatahany onitra ity. No zany zany teo aloha ilay etra no tokony alohany aloha dia rehefa aveo indray izy mitaky an'ity onitra izay navoana azy tamin'ny 2009 ity. Zany hoe sasanangy roa samy hafa mihitsy zany ny etra tokony nalohany sy ity onitra angatahany ity. Aminay aloha zany zary hoe fa niteny hatramboalohany hoe tsy handray anjara amin'ity fividianana olona ity. Dia manao ny diversion rehetrarehetra izy anakorontanana an'ilay fividianana olona sy tsy andraisany anjara ihany koa ao anatin'izay zavatra ity raharaham-pirenena. Ary efa tenenina ombeny hoe tsy maintsy miroso itsika ampandrosoana an'ity firenena ity. Ka amiko rehefa matahotra izy amin'ilay fividianana satria raha jerentsika ny mapara dia betsaka ary mitarika amin'ny isan'ny ben'ny tanàna voafidy sy ny mpanolotsaina ny tanàna zany. Noho izany zany tsy maintsy ho betsaka ihany koa ny sénateur izay ho azo mapara. Dia mba menatra angamba zahoana matahotra an'ilay fividianana dia manao an'ity diversion rehetrarehetra ity. Vaovao anivon'ny Jirama miverina amin'ny laoniny manomboka amin'ny volana septambra ity ny fanefana ny facture raha ny fanazavana ny entiny teo anivon'ny Jirama manoloana ny olana eo amin'ny famatsin-drano kosa dia efa misy ny fepetra samihafa izay noraisina. Mitatitra ny vaovao Claude Arsolson sy Mamy Rasamoily. Misa roetsy eo ireo mpanjifa tsy nahavita nandony sara ny jiro sy rano na ny facture nandritry ny ameana ara-pahasalamana. Efa manomboka miverina amin'ny laoniny ny fiainana amin'ny andavanandro amin'izao ary iverina amin'ny laoniny ihany koa ny fanefana ny facture. Manomboka amin'ity volana septambra ity zany dia mandoa ny facture ny volana septambra ny mpanjifa zany facture ny normal zany amin'ny volana oktobra dia ohatr'izay ihany koa novambra desambra. Dia misy zany andreo facture izay tsy naloha amin'ny mpanjifa naempotra satria nanome an'izay fahefana izay ny fitondram-panjakana hoe mahazo tsy mandoa fa manempotra ny fanefana ny facture Jirama. Dia ny fanapahan-kevitra ny raisin'ny Jirama zany dia amin'ny taona 2024 ny mpanjifa no mandoa tsikelikely 5 volana ka hatramin'ny 10 volana an'ireo facture izay naempotry ny mpanjifa ny fanefana azy. Zay zany ny fanapahan-kevitra manomboka amin'ny septambra mandoa ny facture ara-dalantsika dia ireo facture izay naempotra dia amin'ny herintaona zany tsika no andoa azy tsikelikely 5 volana ka hatramin'ny 10 volana. Azo taratasy avy aty amin'ny Jirama daholo ireo mpanjifa ireo misy eo amin'ny 2 hetsy eo ny samy mpanjifa ny Jirama izay nisitraka n'io fanemorana ny fandoavana facture io dia andefan'ireo taratasy 2 hetsy ireo zany ny Jirama iteny aminy hoe izao ny facture izay naempotra ao ary izao zany no fepitoana andoavana azy amin'ny taona amin'ny herintaona zany 2024. Betsaka ireo mpanjifa mitarainy vokatry ny olana eo amin'ny famatsin-drano. Ao anatin'ny famahana ny olan'ny famatsin-drano eto Antananarivo sy ny manodidina ny Jirama amin'izao fotoana izao.
misy fotodrafitrasa maromaro zany a ho apetraky ny jirama eto Antananarivo amin'ny faritra manodidina izay hiaran'ireo tsy fampinarana ireny. Anisan'izany a ity toerana misy antsika ity Akatodratombo izay misy an'ity ametrahana ny unité de traitement containerisé 100 mètres cubes heure ny capacité-any izay afaka mamatsy ny rano fisotro madio zany a dia azo avy amin'ny ressource rivière Ikopa izay eau de surface moa zany no ikapitena anazy. Rehefa avy eo a dia afaka injectena zany izy io makany amin'ny réseau an'ny jirama ho any amin'ny consommateur izay tsy ampy ny rano any amin'ny misy andry zareo. Dia akoatran'izay itsika moa zany raha tsika mahalala ny usine des eaux mandriseza zany efa tsy ampy intsony zany ny rano vokariny ao noho ny fitombon'ny mponina. Dia ny jirama zany dia miezaka hatrany amin'ny anatsarana ny qualité de service dia eraka Antananarivo zany zao misy projet misy site anankivalo zany ametrahana an'ireo conteneur station de traitement reo izay technologie moderne manaraka international zany izy io izay misy site anankivalo dia eto zany ny voalohany eto Akatodratombo zany ny voalohany no ametrahana an'izy io dia manaraka izay eo Tanjombata misy 200 mètres cubes heure koa zany apetraka conteneur izay anankiroa. Dia manaraka izay izay commune Tanjombata moa zany bénéficiaire anazy. Dia manaraka izay zany misy koa ny Riamorona izay commune Mangakely no misitraka an'ilay rano zany Efa eto an-toerana avokoa ireo unité de traitement containerisé ireo ary miroso tsikelikely ny fametrahana izany. Tanjony ny analefahana na amahana mihitsy ny olana ny famatsin-drano amin'ireo faritra manodidina an'Antananarivo sy anatsarana kokoa hatrany ny tosika sy ny tosaky ny rano eto Antananarivo renivohitra. Ny fanomezana tosika ny fizahantany atao anatiny dia nisy ny fanaovan-tsiny fifanekam-piara-miasa teo amin'ny Confédération du Tourisme de Madagascar sy ny jirama izao fifanekam-piara-miasa izao dia nentina indrindra anarenana ny lafin'ny fizahantany eto Madagasikara. Claude Rasolson sy Mamy Rasolson. Piasa Amanarivo ny anivon'ny jirama no isitraka voucher anatin'ny fiara-miasa amin'ny Confédération du Tourisme de Madagascar. Vita sy ny omaly ariva ny fanaovan-tsy ny mpiara-miasa mikasika an'izay. Rano zany raha rehefa miverina amin'ny fiainana andavanandro zao tsika raha mba misy ezaka avy aty amin'ny fitatana jirama amin'ireo mpiara-miasa antsika ireo dia sady misy an'ity hoe inona ny azara-bika azon'ny jirama eto amin'ny fanampiana ny sehatry ny fizahantany misy ny piasan'ny jirama izay mba mendrika ihany koa ny fiaram-boly io dia nanao fanapahan-kevitra izay anao sy ny an'ity fanarahana ity izay azontsika manome voucher zany raha etsy ariary ho an'ny mpiara-miasa amin'ny jirama azony manao mandeha ny zahatany zany mandritry ny herintaona zany raha tiany. Betsaka ny hetsika ataon'ny CTM ho fampiroboroboana ny fizahantany anatiny amin'izao. Nisy zany hoe ny asitena ny tour opérateur ohatra ny anao package ho an'ny malagasy ho zaka ny fahefa mividy malagasy ary eo koa ny hotely nisy nanao ny fanenam-bidy nisy moa zany tsy afaka nanao an'izay satria azadinoana fa nanomboka volana mars zay nefa tsisy client ntsony dia ho an'ny sasany ny sarotsarotra kokoa azy zany le hoe anome fihenam-bidy zay fa nisy kosa nefa tsy nisarasavy ok anasiana remise ho an'ny tourisme nationaux et résidents. Anisany eritreretina natao koa aokotran'izay resaka tourisme national zay ny fampahafantarana hoe aiza daholo ny toerana tsara eto Madagasikara ahafahan'ny tourista gasy mitsidika ny Madagasikara. Efa manao zany zay zao eo andalam-panomanana émission mandray anjara anatin'ny confédération ampisehoana antsika hoe ahoana sy ahoana daholo tokony atao raha te handeha any amin'ny Tsingy de Bemara, raha te handeha any amin'ny Tsingy Rouge, raha te handeha any amin'ny Canal de Pangalane. Tsy voatery ny vazaha ihany no afaka hijereny Madagasikara fa ny valintsika malagasy koa dia asaina hijery ny Madagasikara.
raha tsy aivany dia sehatra voalohany ny zaka ny vokatry ny krizy ara-pahasalamana ny sehatry ny fizahantany. Nisokatra tamin'ny fomba ofisialy omaly ny fivoriana ara-potoanan'ny komina Antananarivo renivohitra andiniana ny teti-bolan'ny komina ho an'ny taona 2024 fanadihadiana Lovaramanantsoa. Nosokafana tamin'ny fomba ofisialy omaly ny fivoriana ara-potoana ny mpanolotsaina ny tanàna Antananarivo andiniana ny teti-bolan'ny komina ho amin'ny taona 2024. Ny fanokafana moa zany ny androany ny any dia tonga tao ny be ny tanàna ny mpanolotsaina rehetrarehetra izay mpanolotsaina ny be ny tanàna sy ny mpiara-masamy nangatahana moa zany dia ny be ny tanàna no mamelabela amin'izao andro voalohany zao ny politika général hitondrany any budget primitif 2021 zay zany no tena natao androany fa tsy dia tena niditra tamin'ny hoe niditra antsipria tamin'ilay vola mivoaka sy ny vola niditra aloha zay fa ny politika généraly zava-panatanteraka no nataony andriamatobe ny tanàna androany. Namaritra ny vinany sy ny be ny tanàna nandritra ity fanokafana fivoriana ity. Fampatraroa moa fa manana trano tsika rehetra fasamadinika indray moa ny petra ny organe samy manana taroa indray mbola misy indray efa misy olona lasa indray misy any organe samy manana izay miala amin'ny tarantaona. Io zany dia hoamboaritsika atao akany mba ambesatsika ny ankizy ierahan'ny eritretra sy ny vehivavy ierahan'ny eritretra. Tena mampalahelo ny tena no mahita andreo ankizy reo any beremasy, mampalahelo ny tena no mampataka andreo vehivavy ierahan'ny eritretra reo. Nampatsahivy ny be ny tanàna ihany koa fa anjaran'ny mpanatanteraka no misolo tena ny fiadidiana tanàna raha misy ny fitoriana petraka. Mba omeo lalàna izay amin'ny fanamboarana trano mba ataovy mandat général hoe rehefa tranontsika ny budget efa io aloha tonga dia atombokainy mba fatsy hoe isaky ny hetsika izay hoe misy trano hoe any Anjanahary hoe tanareo tokony amboarina le trano ivelanao Anjanahary ny io vehivavy ranoisy tokony amboarina ny anamotana CNB CSB sy ny sisa omeo lalàna izay amin'ny manaraka ny angafo tokoko mba tonga dia afaka manomboka andrazy. Mikasika ireo trano miorina tsy manara-dalàna dia nambarany be ny tanàna fa tsy maintsy jerena izay marimaritra iraisana raha mbola azo andeferana. Raha ohatra hoe tena hoe ampianatra ny lalàna tsika 100% efa raha fakely 70 isan-jato trano eto Antananarivo dia nirotana. Sahanao andady atsika sahalotsy ny tediavintsika dia zao misy trano izay efa miorina ohatra ambony trano tany komina izay hoe double faute zany satisy permet rehefa tena hoe manahirana izy hoe tsy possible atsika hoe ambodana aloha régularisena aloha alohan'ny olona tany araka izay régularisation oekoeto aminareo amin'ny section manaraka hoe aloha régularisena fa tsy androtantsika. Misy kosa hita fa ara-teknika manahirana ny 67 hectare zao fa hita fa tena hoe tsy azo atao no manampoliana reny tena efa miakatra aliana efatra dimy. Misy zany tena toerana hita hoe dangereux mety miain'ny olona no miala amin'ireny accident reny. Misy trano ambony kanal na trano kely na trano lehibe any kosa angamba tsika tsy afaka mandefitra fa tsy maintsy ampiarina amin'any. Nitondra ny fomba fijeriny ihany koa ireo mpanolotsaina tamin'izao fisokafan'ny fivoriana izao. Ho fanakanana ny mety ho fianaka ny coronavirus sy fiarovana anao dia tsara mahafantatra ireo fihetsika tokony atao. Sasa matetika amin'ny rano-savony ny tanana na mampiasa gel désinfectant, tapenao misandra ny vava sy ny orona raha sendra mikohaka na mievina. Azo ao nelanelana iray metatra amin'ny olona mikohaka na mafana hoditra. Fa teo no misikotra orona, ny mikosika maso na mikasika vava amin'ny tanana. Fa teo ihany koa ny mandrewaka amin'ny tany. Raha mafana hoditra, mikohaka, sepotra dia ampandrenezo ny mpitsabo na ny tompom-pahasalamana akaiky anao indrindra. Antsoy mamaimpona 910 raha mila fanampanazavana. Madagascar mandresy ny coronavirus. Où trouver les bons outils pour mon garage?
Chez Batimax, nous disposons de larges gammes d'outils mécaniques et divers matériels et équipements selon vos besoins. Des produits de qualité, fiables et durables comme des générateurs de marque Eco, compresseurs, caisses à outils, tréteaux, cric hydraulique, nettoyeur haute pression. Retrouvez vite vos outils disponibles chez notre showroom et site internet www.batimax-mada.com. Batimax, la qualité au meilleur prix. Tsy hivina trano fa ampahafantarina isam-pokotany ny teti-bolan'ny commune vokatry ny fiara-miasa amin'ny fondation Frédéric Ebert. Vaovao eo anifon'ny ministeran'ny Jono mikatona manomboka rahampitso voalohany volana oktobra ka hatramin'ny faharaiky amby telopolon'ny volana desambra misasakalina ny fanjonona sy fivarotana ny langosta ho an'ny faritra Antsinanana, Nalanjorofo, Sava, Diana, Sofia, Boeny, Melaka, Menabe ary Atsimo andrefana fanadihadiana miaraka amin'ny namana Volasoa Ravelson. Ny fanjonoana, ny famarotana, ny fivarotana, ny fifidianana, ny fitanterana ny oratsimba na langosta amin'ny endriny rehetra dia voarara manomboka amin'ny voalohan'ny volana oktobra 2024 maraina ka hatramin'ny 1 desambra 2024 misasakalina ho an'ny faritra Atsinanana, Analanjorofo, Sava, Diana, Sofia, Boendy, Melaka, Menabe ary Atsimo andrefana. Mikatona ny fitopitrandrahana eo anelanelany ireo fotoan'ireo manaraka ny didim-panjakana laharana 7/4/457 tamin'ny 9 septambra 7/4 ao amin'ny anjenin'ny faharoa araka ny fampatsahivana nataon'ny ministeran'ny fambolena ny fiompiana ary ny Jono. Natsoina ihany koa ireo mpandraraha rehetra momba ny oratsimba na orinasa mpanjono na mpanangom-bokatra na trano fivarotana hazandrano mba hanao fanambarana momba ny tahiry ananany amin'ny daty ny 3 septambra hatramin'ny 7 oktobra ho avy izao farafatarany no tokony hanatondrosana izany fanambarana izany. Mbola amin'izay lafin'ny toe-karena izay hatrany dia nanokana famatsim-bola amin'ny fanatanterahana ny fandaran'asa ara-piatoana antsoina hoe garantie partielle de portefeuille na ny GPP ny banky iraisam-pirenena. Nanavao ny fiara-miasany amin'ny Solidis izay miasa eto Madagasikara araka izany ny banky iraisam-pirenena. Lova Ramanatsoa sy Mamy Rasamoily. Nanao fifanarahana tamin'ny Sofijip izy a. Sofijip dia orinasa mitovy an'ny Solidis ihany, zany hoe mitondra antoka fanampiny anampy an'ireo orinasa salatsalany sy madinika ahafahan'izy ireo mahazo mindram-bola any amin'ny banky sy ny microfinance. Fa Sofijip any amin'ny Burkina Faso zany izy, dia fiara-miasa afrikanina zany io a. Dia i Solidis mitondra ny fahaiza-manaony a, mitondra ny traikefany anampy ny Sofijip mba ahitantana tsara ny le tolotra atao hoe garantie partielle de portefeuille izay ho azavay ny madame Arlène Radjobelson rehefa avy eo moa zany satria izy no tena lohan'ny tolotra anankiray io atao amin'ny Solidis. Raha iverenana kely moa zany Solidis efa fantatsika ihany. Solidis zany dia noforonina mpandraharaha maromaro vitsivitsy mba hitondra vahaolana ho an'ny olana voalohany indrindra amin'ny ireo mpandraharaha amin'ny madinika amin'ny fahazahoana ny volany amin'ny banky dia ny tsy fahampiny ny antoka, mitondra antoka fanampy ny Solidis. Maromaro ny mpiara-antoka amin'ny Solidis amin'izany ao ny Banque mondiale, ao ny Agence française de développement, ao koa ny fanjakana malagasy. Dia efa mipetraka tsara zany zay tolotra Solidis zay dia efa manana ny fanekena eo anivon'ny Banque mondiale, eo anivon'ny fanjakana malagasy, izay indrindra nahatonga an'ilay hoe nahazo an'ilay fifanarahana io zany Solidis. Ny rehetra ny alam-panjakana atao amin'ny station forestière atao Ambatofotsy alina, lehilahy iray mpivarotra rongono no voasambotry ny sampandrarahany polisim-pirenena miady amin'ny zava-mahadoelina teny Fiadanamanga Andoharanofotsy. Ireo ireny isan'ny vaovao lehibe misongadina ao anatin'ny vaovao tapatapany izay arahantsika amin'ny namana Volasoa Ravelson amin'ny diariva ity. Miaramila iray izay anisan'ny ampana teny Ambomtsimbina no fantatra fa namono tena atao amin'ny lakavy ny sampana teknika sy fotodrafitrasan'ny ORTM atao Ambohimintsimbina. Voanaray izany ireo tompona andraikitra dia nandefa miaramila 4 avy amin'ny borgady niaraka tamin'ny mpitsabo ny CNSOA izay fotony ny zavanisy.
Rakoton'Irina Nambintsoa Eric, soldat de 2e classe eo amin'ny 1er régiment du génie Ampahibé, 7 taona, ary monina ao Tanjombato ity namono teny ity, nity fitena tamin'ny basy teo amin'ny andriny, ny bourgady Antananarivo renivohitra no isahana ny fanadihadiana. Lehilahy iray ampivarotra rongony no voasambotra ny sampandra ny polisy pirenena miady amin'ny zava-mahadomelina teny Fiadanamanga Andoharano Fotsy ny zoma 10 septambra lasa teo. Efa malaza amin'ity asa ratsy ity mihitsy ny lehilahy ka dia nanaovan'ny polisy velapandrika ary tratra tamin'izany. Mbola natratrarana rongony misy 12 fonosana teny aminy tamin'ny fotoana ny samborana azy. Ny rehetra ny ala-panjakana atao amin'ny station forestière atao Ambatofotsy alina naritra mpamantaranandro 4 mahery vao maty tanteraka ny afo mifaribona tamin'ny famonoana izany afo izany ny vondron'olona vohofana amin'ny ady amin'ny afo ny pompier ny olom-boafidy ny ekipan'ny ministera ny tontolo iainana sy ny fandrosoana Lovainjafy. Voanivon'ny polisy pirenena feno 7 taona androany 3 septambra 2024 ny polisy pirenena malagasy maro ireo hetsika nentina nanamariana izay fitsinkerena ny taona izay polisy miarona io sy manampy ny vahoaka io no lara-pahamehana kasaika niompana tamin'izay avokoa ny hetsika rehetra ho fakalazana. Mamry Rasamuely sy Lova Ramanatsoa. Sivy amin'ny 10 taona ankehitriny ny polisy pirenena ho fanamariana izay fitsingerenany taonan'izay dia maro ireo hetsika nokarakaraina izay natao mifandraikitrany amin'ny lara-pahamehana izay voizina dia ny polisy miaro sy manampy ny vahoaka. Saika niompana tamin'izay avokoa ireo hetsika fankalazana. Anisan'ny fanavotana ny mpiray tany razana aminao ny fanomezana raha. Arak'izany dia nanatanteraka izay fanomezan-draha izay ny polisy pirenena izay nitariany tale généraliny ny contrôleur général de police Rakotosanany Tany Marius ka tonga teny amin'ny hôpitaly Gera nanome raha maimaimpona ho an'ireo marary izay mila zany. Etsy an-dalin'izany dia nidina an-dalambe nanatona ny vahoaka ihany koa ny polisy nizara ireo laharana azoana azy ireo ho fanentanana ny vahoaka amin'ny valanaretina Covid-19. Tsy ireo polisy irery ihany anefa nanatanteraka zany, ao ihany koa ireo polisy vavy sy vadina polisy izay nitarihan'ny vadin'Andriamatoa minisitra Randrianarson Oly izay nanao ny fanentanana ny olona ihany koa mba hiaro tena manoloana ty valanaretina ty. Resy lahatra ny polisy pirenena fa tsy misy akoatra ny madio amin'izao vanim-potoana hiparitahan'ny valanaretina zao. Nandray ny kifafa-siangady arak'izany izy ireo ary nanadio ny hitoeram-piasany mba hiarovana ireo olona manandraha raha eny amin'ny biraony sy hiarovana ny tenany ihany koa. Vaovao anivon'ny tafika malagasy kosa indray nankalazaina omaly teny amin'ny premier refi vato ny Andro Masina Misely pia sy pilatsaka anelonaina izay fanao isa-taona eo anivon'ny tafika. Anisany nanome voninahitra izany lalona-panjakana izany ny prime ministre lehiben'ny gouvernemanta Tsay Christian sy ny ministre ny fiarovam-pirenena. Vola Ravoavy sy Tsiry Rakotoasa. Etsika maro loko no nentina nandravana ny fankalazana ny Andro ny Masina Misely piazy ny pilatsaka elonaina teny amin'ny toby premier RFI Ivato. Anisan'izany ny azakazaka ara-piralahiana izay nandraisan'ny ministra ny filaminana anatiny sy ny ministra ny fiarovam-pirenena ary ny lehibe ny etamajoro jeneraly ny tafika Anjara. Teo ihany koa ny fitaom-pivavahana fampiratiana sy fampisehoana ireo asa fampandriana fahalemana ataony ireo pilatsaka anelonaina. Isany koa omaly ny fampisehoana fidinana amin'ny elonaina ka isany nandray anjara tamin'izany ny ministra ny fiarovam-pirenena ny jeneraly Rakoton'Irina Richard. Nandritry ny fandraisam-pitenenany dia nankasitraka ny ezaka vitany teo anivon'ny tafika malagasy ny premier ministra nambarany fanahitana taratra ny fivoaran'ny tafika malagasy ny hetsika natao fanampy apetraka ny fitondram-panjakana eo ambanin'ny fitaria ny filohan'ny repoblika ny fanovana ny endriky ny tafika amin'izao fotoana izao. Mbatongavana amin'ireo tanjona tiana napetraka nefa dia lalan-tsaina efatra no mibaiko izany fanovana izany ho hiatran'ny premier ministra. Misy ihany koa ny fampitaovana ireo mpitandro filaminana ho fametrahana ny fandriam-pahalemana katsainy. Ny lalan-tsaina voalohany dia ny fametrahana tafika sy filohalinda miaro ny fiandrianam-pirenena izay mahiray tsy vaky any Madagasikara. Manarak'izay dia ny fiarovana ny vahoaka sy ny fananany izay miankina amin'ny fametrahana rindran-damina sy fanavoazana andrafitra ny tafika mifanaraka amin'ny fanampy sy ny filan'ny firenena misy amin'izao fotoana izao. Eo ihany koa ny fiarovana ny harem-pirenena izay misandrahaka amin'ny zavatra maro toy ny fiarovana ny faridranomasina, ny sisin-dranomasina ary ny fananana anatiny.
na mafisy ny premier ministre fa raha tsy voaro ny fananam-pirenena dia tsy afaka ny androso ny firenena raha tsy haitsika ny mikajy ny fananantsika dia antra foana ny firenena ary farany dia ny fametrahana fa akaiky ny vahoaka ny tafika ka manana didy sy andraikitra manoloana ireo loza sy ireo tandinin-doza isan-karazany misy eo na lalovan'ny firenena toy ny rivo-doza ny fotoam-pavaratra izay miteraka ranobe ny doro-tanety sy ireo maro tsy voatanisa ary ankehitriny dia mbola miaina ao anaty ny valana retsy ny isika kamily izany tantsoroka izany. Mitoy ny fidinana ifotony ny tanterahan'ny teknisianina eo anivon'ny faritra Analamanga. Androany dia ny fanatanterahana ny asa eo anivon'ny commune ao anatin'ny district Antananarivo Atsimondrano indray no notsidian'ny teo anivon'ny faritra Analamanga. Vola Ravoavy sy Tsiry Rakotoarsan. Lalana natao Rarivato mampifandray an'i Tosy Ambodrapeto sy ny lalana mampifandray an'i Beheny sy Tosy no naray maso ary nitiliny ny teknisianina eo anivon'ny faritra Analamanga androany. Anambarany sekretera jeneraly ny faritra Analamanga fa sarotiny ny faritra amin'ny fanaraha-penitra amin'ny fanamboaran-dalana. Araka ny tarigetran'ny filoham-pirenena milaza hoe Madagasikara tokony atao en chantier amin'izao, zany hoe en chantier zany miainga daholo ny fotodrafitrasa rehetra. Dia verina fa manatanteraka izany faritra Analamanga dia izay ny antony iaraha miasa amin'ireo commune izay hitanareo manotrona eto amin'ny fanatanterahana ireo fotodrafitrasa. Za eo amin'ny faritra Analamanga dia manana ireo teknisianina rehetra ilaina ary manam-pahaizana manokana momba ny lalana izy ireo. Zay zany dia sarotiny mihitsy amin'ny qualité ny asa izay atolotra anay ka raha vao misy hitanay fa tsy mifanaraka amin'ilay marché ozy tsika ilay fifanarahana zany dia avy hatrany dia ahitsy ary anjaran'ny tompon'ny orinasa no manatanteraka izay tsy maintsy fanarahana amin'ny atsipiriany averiko tsara aloha amin'ny atsipiriany izay voalaza ao amin'ilay BDE moa izy ny mba ny terme technique fa izay dia tsy manaiky mihitsy raha vao tsy manaraka efa mba miezaka zany zay mba hoaka izay ilay sanatria hoe lalana tokony haritra 5 taona 1 taona 10 taona herintaona 20 rasany ara-mambolana dia zay zany efa miezaka manao ny ezaka rehetra mba tsy hiny zany intsony. Nosoritany Ravimanana Vincent ihany koa fa tsy manavaka loko politika fa ny asa misy tombotsony ho an'ny vahoaka no tanterahan'ny faritra Analamanga. Ny faritra Analamanga dia araka ny tarigetran'ny filoham-pirenena antsika sy ny tarigetran'ny monsieur le gouverneur tsy mba manavaka na iza ara-politika ny tiako resahana fa rehefa ho an'ny vahoaka ilay izy dia atao foana fotodrafitrasa zany dia misy tombontsoa ho an'ny vahoaka dia ataontsika na amin'iza na amin'iza zay angambany. Maro araka ny nambarany ny asa tanterahana any amin'ireo commune samihafa atao anatin'ny faritra Analamanga atao lahara-pahamehana ny fanamboarana ny lalana izay tapaka ary mampifandray commune samihafa ary mitoy ny fidinany fotony anaraha-maso ny fizotry ny asa sy ny kalitaon'ny asan'ireo orinasa miantoka amin'ny fanamboarana azy ireny. Vaovao hafa mihitsy kosa indray tafiditra tanteraka ao anatin'ny vanim-potoanan'ny mafana itsika amin'izao fotoana izao araka ny fanazavan'ireo mpitsabo dia nitazo ny tena mamely rehefa amin'ny andro mafana toy izao raha anao anatin'ny fanadina ity ary ny fanazavan'ny mpitsabo iray. Raha ny aretin'ny taovam-pisefona sy ny gripa no tena mahazo ny olona rehefa amin'ny andro mankatsika dia nitazo kosa ny tena mamely amin'izao andro mafana izao. Araka ny fanazavan'ireo mpitsabo dia miady amin'ny moka no fisorohana voalohany amin'ny tazo sy ny fihinanana sakafo ara-pahasalamana. Manomboka mafantsika zany zao dia raha tamin'ny andro mankatsika zany ny aretin'ny taovam-pisefona ny tena misongadina ny sery, ny gripa, ny kohaka sy ny sisa. Zao ndray zany zao dia ny tazo ndray zao no misy mafana ny andro dia manomboka velona indray moka dia ny tazo zany zao misy dia fanaviana dikan'izany ny ady amin'ny tazo zany dia ady amin'ny moka totofana re ny raha amin'ny androna manodidina ny trano hoe satria amin'ireny ny moka no manatody asorona re ny lobolobo manodidina ny tanàna ireny satria amin'ireny no moka miafina amin'ny alina no amin'ny atoandro dia rehefa amin'ny hariva hidina daholo ny varavarakely sy varavarambe mialohan'ny anodinany andrerana jiro satria raha vao ny jiro no mirehitra voalohany dia mijary vositiny zany le moka. Raha vao misy dia ilaina koa mampiasa lay irovana ankaikitry ny moka. Raha ohatra ka manavy dia tsara mamonjy dokotera satria tsy voatery tazo foana akory ny
matoka zay fanafian'izay fa misy aretina maro zay matoka zay fanafian'izay de rehefa hoavy koa ny olana de tonga koa ny aretikibo amin'ny akapobeny amin'ny akapobeny a de dikan'izany koa zany a fiarovana ny aretikibo a de sasana foana ny tanana amin'ny savony sady mbola alohan'ny karakarana sakafo a alohan'ny misakafo a rehefa avy any amin'ny fivoahana de koa zany efa atao matetika amin'ny tohana virus zay atao foana zany tsy tapaka zany zay akoatrany hoe aro vavaorona de ny voankazo a ny sakafo hohanina manta tokony diovina tsara zany sakafo hohanina masaka tokony atao masaka tsara de tsy hohanina ny sakafo efa aloha mibobongolo efa masiso efa endrika lany daty ny raha hoe efa mibosina zany fitoerana na amin'ny plastique zany na amin'ny fotsy a ka efa mibosina na lafesina de tsy hohanina koa zany reny a de ampatsiahivina ihany hoe tsy tokony afangaro zany a ny sakafo a sy ny zavatra hafa tsy hohanina ohatra hoe famina bibikely sisa na savony fa atao hafa ny toerana. Akoatra ny fitsaboana nateraly dia ny fanatonana mpitsabo ihany no vahaolana aingana tokony hitandrana ny olona misy tosi-drasy ny zaza manana aretina fanitona vanim-potoana ny mafana toy izao no isehony matetika hoy ireo mpitsabo. Isan'ny mitondra faisana no ny amiana-pahasalamana ireny komina ambanivohitra ireny toy ny eo Ambohimasina, distrika Narivomamo, faritsy Tasy ka tsy nahafahan'ny mpitantana nanatantaraka tetikasa amin'ny tokony ho izy fanatetiana. Kominy iray farany Atsinanana amin'ny faritra Tasy Ambohimasina mifanila vodirindrina amin'ny Mahitsy faritra Analamanga na de teo aza ny finiavan'ny ben'ny tanàna ao an-toerana mpandroso ny tanàna Iadijingy de tsy tomombany zany no ny amiana ara-pahasalamana. Raha tsy fanomboana tokoa satria tonga de aretina ny vatanana voananomboka andray ny asa mihitsy zay tonga ny aretina de sahirana tokoa tamin'ny fanatanterahana ny asa tena sahirana satria tsy afaka atao mihitsy ny hoe fampidiram-bola isan-karazany ao anatin'izany ny lanonana isan-karazany ao anatin'izany ny hetra ao anatin'izany ny maro tsy voatanisa tangamba ny fampidiram-bola tsy tafiditra anatin'ny commune de noho izany a tena na de ny fanampiana amin'ny fanjakana subvention izy tena hoe tena mandrika be mihitsy amin'izao fotoana izao ka sahirana tokoa zay teo famidinana ny fampantsona eto anatin'ny commune. Na zany aza nefa de tanteraka ny informatisation ao amin'ny commune amin'ny herinaratra avy amin'ny masoandro ateo ihany koa ny fahafitan'ny Tamboma amefiny CSB2 mirefy 200 metatra. Zavatra iray mampalaza ity commune Ambohimasina ity ny tsena isaky ny alatsinainy akoatra ny mpivarotra ao an-toerana sy ny manodidina akaiky de mpivarotra maro avy lavitra no tonga ao toy ny avy any Arivomamo, Ambohitrimanjaka. Olana goavana ao amin'ity commune ity ny ady tandy ka ny fanaganana ny BIF na Broi Foot ny fananatandy ao an-toerana no vahaolana hoentsy ny mpitantana ny tanàna. De misorana hatrany tompolasy tompoko vavy niara-dalina aminay tamin'ity ariva ity tamin'ny alalan'ny fampahalalam-baovao isorana ihany koa ireo namana rehetra teknisianina sy namana rehetra mpanao gazety niarana tosa any vaovao manome fotoana indray ny tenako amin'ny manaraka veloma tompoko.